Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Josia ao amin'i Kristy ianao, modely amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpanjaka Faharoa toko faha-23 andininy faha-25 tapany voalohany amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary tsy nisy mpanjaka tahaka azy teo aloha, izay niverina ho amin'i Jehovah tamin'ny fony rehetra sy ny fanahiny rehetra sy ny heriny rehetra araka ny lalàn'i Mosesy rehetra. Teny efa napetraky ny Tompo ho an'ny olony mantsy izany, araka ny voasoratra ao amin'ny Deoteronomia toko fahenina andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy amin'ny fanahinao rehetra ary amin'ny herinao rehetra. Matahora àry an'Andriamanitra e! Araka ny voasoratra ao amin'ny Deoteronomia toko fahenina andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Matahora an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka manompoa Azy, ary aoka ny anarany no hianiananao. Mahereza! Mitady mpanapaka manana toetra tahaka anao ny Tompo. Manaiky ve ianao? Mandra-pihaona tompoko ô!